fidiran'ny herinao aho izao. Miafina ny fanahy Hanavatsava ny anaty. Tazorinos. Soroka. Raha io trano bongo kelinao io, trano bongo kelinao io nangalarin'ny adversaire, misolo vy lavo za toerana afaka fotoana fohy. Dia za moa manao ny vavaka hoe ze ze fandravana ataon'ny devoly atsimbadiho fitahiana Andriamanitra hoa dia manatsimbadika tokoa Andriamanitra amin'ilay zavatra atao satria ny devoly hamotika Andriamanitra mamadika azy fitahiana dia nahavita ny tsenam-bola tsy rava ny hetsehana fa Nataon'Andriamanitra teny dia nahavita tany aho, nahavita trano teny. Trano eny Minoanao izao lazaiko izao, hiezinezina ny fandresena ho raisina. Amen. Hiezinezina! Ary anao na ny sakafo hohaninao dia efa mitsindroka, tena mitsindroka mihitsy, mitsindroka. Ohatran'ny hoe quatre mille ireny. Quatre mille ireny ianao mitsindroka. Dia vao nanomboka nivavaka tato ianao vao nahita an'izany hoe fiadanana sy fitsaharana Dia izany. ahoana no nahatsapanao an'ilay hoe afaka tamin'ny fahantrana? Nahatsapako an'izay hoe afaka tamin'ny fatrana, ny anah no tena marina tamin'ny taloha tsy mba natoro izany kidoro éponge izany, izany télé izany tsy tsy mba nananana. Jerenareo aorianany androany fa hisy fandresena mihezina. Amen. Ireo fanananao nangalarin'ny fahavalonao hiverina avo zato heny ireny. Amen amen. Mahagaga, tao anatin'ilay 2005 no nanomezan'Andriamanitra zava fidiram-bola ho anay ary ilay izy tsy hoe nampidi-bola kelikely fa tena tonga dia nampidi-bola be mihitsy dia ho an'azy irery ny voninahitra. Milamina zany ny ara-bola. Amin'izao milamina ny ara-bolanay a, amin'izao ary izay mieritreritra ny hividy zavatra amina millions. Manana fidiran'ny herinao aho izao. Miafina ny fanahy Hanavatsava ny anaty. Tazorinos. Soroka.